eo amin'ny tontolony fizahantany nisy indrindra ny mandresaka ho an'ny mpanao gazety izay nampahafantarana tamin'ity androany ity ny mahakasika indrindra ny hetsika antsoina hoe alavoly sy tsitsika izay karakarainy ny mpireom-paritra misahana ny fizahantany eto Analamanga na Ortana haritra roa volana moa izany hetsika izany ary natao indrindra mba ampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany eto amintsika. Tatitra avy hatrany ary. Mandidina ny arivo ka hatramin'ny 700 ny isan'ireo nitsidika ny kantoaran'ny mpireom-paritra misahana ny fizahantany eto Analamanga na ny Ortana tao anatin'ny 2 volana. Ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany tokoa dia mikarakara-hetsika antsoina hoe alavoly sy tsidika maharitra 2 volana be izao ny Ortana. Nampahafantariny maraina io teny Antaninarenina ny fandaharam-potoana mikasika izany. Hitantsika angambany amin'izao fotoana izao marina fa manana en pleine période touristique tsika amin'izao fotoana izao. Kanefa hita hoe misy vokatra marina fa maisatra izy fa misy vokatra hitatsika zany ny tena ahitana izy moa dia rehefa mandeha ny Andohalo ka misy an'le misy an'le hetsika hiragasy izay isan-kerinandro isaky ny alahady zany ery Andohalo ery dia misy ireo mpizahantany mivezivezy dia zay zany hitany hoe soritra zany amin'izao fotoana izao hoe misy le mpizahantany mitombo le mpizahantany ao anatin'le période misy antsika amin'izao fotoana izao. Zay zany ny hoe politika anay zany ny tanjony aloha dia tsisy afa-tsy hoe fampahafantarana fanomezana lanja izay hetsika sy izay foto-drafitrasa misy eto amin'ny faritra Analamanga zany na ny hôtely zany na ny restaurant na ireo vakoka ohatrany hoe Ambomanga, Anatrova, Atsadita izany rehetrarehetra zany dia zay ny tanjona eto fanomezana lanja an'ireo mba ahafahampizahantany hoe eto amin'ity faritra Analamanga ity dia faritra miaina misy zavatra azo visitena azo tsidihana zany izay tsy latsa-danja amin'ireny any ivelany ireny. Anamarika ety hetsika alavoly sy tsidika ety ihany koa ny lafiny ara-kolontsaina izany ny fampirantiana eny amin'ny zaridaina Antaninarenina sy ny Andohalo. Eo amin'ny lafiny ara-pizahantany kosa dia isy ny fitetezana ny tanàna Antananarivo in-3 isan-kerinandro.